Edy faly miarabanareo hatrany ny tenanay tompoko lahy sy tompoko vavy no faly ihany koa manasa anareo eto indray hiaraka aminay mandrapahatapitry ny fandaharantsika izay iresahana indrindra ny fanabeazana araka ny finoana silamo efa tsy zoviana amintsika intsony moa sekasanina mpanabe ara-pinoana iresaka amintsika mahakasika an'izay fanabeazana izay faly mandray anao atao anatin'ny fandarana ny tenako seky no faly ihany koa miarabanao. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faly miarabanao madame Asma. Faly mandolitra ny fiarabana feno fitahina avy amin'ny tompo Allah ho an'ny mpanaraka izao fandarana izao rehetra isan-tokantrano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Efa ndresantsika teto seky hoe lahara-pahamehana ny fampianarana ny zaza ahafantatra an'Andriamanitra, ahafantatra ny finoana. Voalazantsika ihany koa hoe ao amin'ny laharana faharoa dia tokony ho beazina ihany koa izy hanaja ny ray aman-dreny. Efa nazavainao teto moa ny mahazava-dehibe an'izay fanajana ray aman-dreny izay. Hiditra ao amin'ny fahatelo tsika zany zao raha mbola misy inona koa no tokony hanabeazana an'ireny zanakitsika ireny raha araka ny voalaza ao anaty boky masina Korana. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala qudratil murabbin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Eny tsy mitsatra isika midera sy manandratra avony anaran'ny tompontsika Allah sy mandefa ny fiarabana feno fitahina ho an'ny mpaminantsika malalatsika Muhammad sy ny fianakaviany ireo izay taratra atsika izy ireo na modelitsika amin'izany fanabeazana izany. Mpaminany no mpanabe lehibe indrindra teto ambonin'ny tany amin'ny tantara. Raha verenantsika zany ny Korana surat Luqman dia ny iray amin'ireo mpanabe lehibe teto amin'ny tantara. Rehefa nanabe ny zanany izy, rehefa mananatra ny zanany zany izy dia nanomboka amin'ny finoana ny tompo Allah. Rehefa aveo izy niresaka taminy makasika ny mahazava-dehibe ny fanajana ny ray aman-dreny. Aloha nidirantsika amin'ny fahatelo atsika teto niresaka tamin'ny fanajana ray aman-dreny fomba anankiroa dia anankiray sy tafiresantsika ka ho resantsika kely. Ny vonalohany volantsika amin'ny alalan'ny dialogue, hiwar, fampiresana. Isanandro ny ray aman-dreny dia tokony miresaka, mifampiresaka miaraka amin'ny zanany. Amin'ny fotoana fisakafoana amin'ny alina alohan'ny matory amin'ny alalan'ny tantara angano ohatrany fanaovany ireo razambetsika taloha. Mpaminany Adama, razambetsika Adama no nanomboka anio voalohany mipetraka miaraka amin'ireo zanany izy isaka ny hariva mitantara amin'izao ny expérience-ny tany amin'ny paradisa, ahoana izy no dia ohatran'izany zany le fomba ampianarantsika zany ireo fanabeazana rehetra amin'ireo zanatsika ny finoana ny fanajana ray aman-dreny dia miaraka mba 30 minutes farafaratsiny par jour araka ny tenenin'ireo manampahaizana. Dia le fomba faharoa zany ampitana amin'ny ankolaka par indirect sy mivantana ny fanajana ray aman-dreny ny fahitan'le zanaka ny reniny ahoana izy mandray ny bebeany ny nenitony mamany zany dadiny hoe izay avaratrany. Ahoana zany ny fomba hitany hoe fanajanao zany le reninao. Anao zany mahita reninao manorika ny lohany na manala ny tanany, manorika ny tanany, manala ny kirarony, manorika ny tongotrany, zany rehetra zany dia fanajana, fanomezana voninahitra ny reny. Dia araka ny fampianaran'ny soratra masina koa zany ny hadisy ny mpaminantsika sallallahu alayhi wa alihi miteny manao hoe birru abaakum tabirukum abnaakum. Oka ianareo hanaja ny ray aman-dreninareo, hanaja nareo ny zanakanareo. Izay olo tsy nanaja ray aman-dreny dia tsy ho ajainy zanany, ho saziny Allah izy amin'ny zanany, zanaka izay tsy hanaja izy hanao tsinotsinona azy tahaka ny nanaovany tsinotsinona ny reny. Ifany mashita kama tadinu tudani. Ataovy izay zavatra ty ataonao fa izay nataonao ihany no ho averina aminao. Eto an-tany maro ny tantara manam-pirofany izany fa atsika amin'izao dia hiditra amin'ny fahatelo. Ny fahatelo fatahorana ny fahatelo dia ny fatahorana an'Andriamanitra. Andiny ny faha 12
toko faraika amin'ny telopolo soraty Lokman raha vao niteny Lokman aoriana izy niteny tamin'ny ino ny fisian'Andriamanitra ny fanajana ray aman-dreny dia niteny anaka o na dia mitovy lanja amin'ny voatsinampy iray aza ny zavatra anankiray izay any anatin'ny karobato na any an-danitra na eto an-tany dia ataon'Andriamanitra ho tonga izany fa feno hamoram-po sy mahafantatra ny zava-drehetra ny tompo Allah. Ya bunayya in taku mithqala habatin min volazan'ireo manapahizana amin'ny tafsir fa nientiny ny zanany tany amin'ny désert zany izy ireo no niaraka de naka voatsinampina fasika ny désert fasika anankiray ohatran'ity de voana tsipiny naveriny any anatin'le fasika de niteny tamin'ny zanany izy zanako vitanao ve mamerina iny le même voatsinampy izay natsipiko anatin'ny fasika teny zany impossible iza mavita nambarana Andriamanitra mavita mamerina na anan-karobaty na amin'ny aizina na anan-dranomasina zany hoe zany ny fampianarana ny zanaka mba hafantatra fa hoe mahita izy Andriamanitra na iza na iza ny toerana ninona zavatra ataony na kely na izy tsy fala amin'ny fonany hoe manozona mama tiako masosotra dia hitany tompo Allah izany ny fampianarana azy izany fa Andriamanitra mahafantatra ny zavatra rehetra ny ao am-pony ny zavatra ataony any miafina tsy hitany ray aman-dreny eo alohan'ny ray aman-dreny izy hendry fa rehefa any an-tsekoly rehefa ambadika agny izy dia ampianarina izy fa hoe tsy ny ray aman-dreny no atahorana tsy ny kobay tsy ny sazy hoe tsy mety sazy goûter izy fa Andriamanitra fatahorana Andriamanitra ary Andriamanitra io zany amin'ny alalany expérience amin'ny alalany tantara amin'ny alalany koa zany fanomeza aza le ohatra velona azo tsapaitana sheka somary amin'ny hoe tsika moa eto zany mbola eo amin'le zaza fito taona eo raha tsy diso le hoe fatahorana zany fampianarana azy hatahotra an'Andriamanitra tokony hazavaina tsara hoe satria le tahotra zany raha eo amin'ny ankizy raha amintsika olon-dehibe zany hoe tokony atahotra an'Andriamanitra tsika dia haitsika tsara ny dikany hoe zany Andriamanitra zany ny tsara fa ny zavatra ataontsika tsy mety ho hitany zay le tahotra resahana fa raha amin'ny zaza ianao raha vao miresaka hoe mampita aminy zany hoe matahora an'Andriamanitra na tokony matahotra an'Andriamanitra satria misy ray aman-dreny ny teny an'izay hoe bedin'Andriamanitra raha manao an'izao dia le tahotra zay raha amin'ny zaza no iresahana azy raha amiko manokana zany ohatrany hoe zavatra ratsy zavatra ohatran'izay asa raha azonao le tiako tenenina fa move zany hoe le fomba ampitana azy mihitsy hoe hanaja zany sy ho tia an'Andriamanitra tsy haiko ohatran'izay satria raha vao hoe tahotra zany no atao masaka ao an-tsainy izy mbola zaza dia lasa tena tahotra tokoa izy hoe le imazin'Andriamanitra mihitsy aminy raha le tahotra zay no apetraka tsara zany le fanontaniana le matetika mantsy surtout raha ankizy na olon-dehibe aza indraindray hoe afangarony anao matahotra omby anao matahotra lion ndraiky anao matahotra remany tsy hoe fatahorana an'Andriamanitra anao ngai tsy afaka mandositra Andriamanitra atao koa matahotra lion dia anao mandositra fa anao zany mila tandremo le terme nampiasaitsika matahotra même raha jeretsika zany le andininy vakiantsika hoe tsisy hoe matahora Andriamanitra fa izy mampianatra za fantaro fa izay zavatra ataonao izy tamin'ny zanany na kely dia kely io na iny dia hitany tompo Andriamanitra izany zay mihitsy tokony hiampitany zay mampita le fahaizana manapita an'izany zany tiatsika zany atongava sany hoe ny fampafantarana muraqabatullah ny fampafantarana ny fambolena amin'le zanaka ny ankizy fa hoe Andriamanitra mahita atsika na inona ny zavatra ataotsika sa io zany anisany zavatra voalaza amin'ny tantara fa tamin'ny vaninandro ny mpaminany nisy bedoin anankiray ny converti niditra anatin'ny finoana ka rehefa niditra anatin'ny finoana izy dia niteneny mpaminany tamin'ireo sahaba fa hoe ampianarinareo azy ny Qur'an masina andiny masina amin'ny Qur'an izay nidina dia lasa izy nomena sahaba anankiray ampianatra azy ny Qur'an masina efa nidina dia nipetraka taminy izy namaka aminy surat al-Zalzala hoe idha zulzilatil ardu zilzalaha rehefa miorokorola ny tany amin'any fa dia rehefa tonga izy tamin'ny andininy farany hoe waman ya'mal mithqala amin'ny andra farany zany nizanizalanao zavatra kely ohatra ny voantsinampy atome na kely azy tsara dia ho hitany amin'ny andro farany ny asoavana
azony amin'izany tsara vitan'izany na dia kely azy ary nizaniza nanao aratsiana mithqala dharratin sharran yara na dia kely ohatra ny atoma dia ho hitany amin'ny andro farany dia lasa le rangahy nitenen'ny soaba mijanona anao fa mbola maro ange le andiny Coran tiako ampianariko anao nambarany kafany ampy zaho zany nambarany dia ampy dia fa tsy mila andin'ny hafantsony rehefa laza izy ka niteny tamin'ny mpaminany le sohaba fa hoe ile olona nge efa nandaty sy nety intsony mbola andinina anankiray sora anankiray nivakeko taminy dia izy fa mivola fa inona nivakenao taminy dia niteneny ny zavatra antrano dia niteneny mpaminany hoe fakoha rajul efa nalala izy mazava aminazy fa hoe nitian'ny fampianarana rehetra antongavana amintsika hoe atsika mahafantatra fa hoe atsika mbola hiverina amin'Andriamanitra ary na inona zay zavatra nataontsika teto zany na kely na be dia ho tsaraina ho amin'izany rehetra ataontsika eto ambony tany ka zany mahazava-dehibe izany fampianarana ny ankizy hitronizy mbola kely fonizy mbola kely fa hoe hitany Andriamanitra mbola ho tsaraina atsika amin'izay rehetra ataontsika eto ambony tany tapitra ny fotoanantsika seka malina be le resaka dia vetivety dia lasa le fotoana nefa voafetra ihany moa no ahafahantsika miresaka eto zay aloha ny androany azonay natolotra ho anareo mpijery tany atokantrano tany fa mbola hijanona ao anatiny zay hoe fampianarana na fanabeazana ny zaza mba hatahotra an'Andriamanitra izay tsika amin'ny fiarahantsika manaraka satria mino marimarina seko fa mbola be dia be ny zavatra tokony ho resahana mahakasika an'izay ary ny fomba hoentina mampita an'izay amin'ireny zanakitsika ireny mba ho zary lasa toetra raikitra ao aminy mandra-pahalehibeny tsy hoaiko ihany koa ny tsy hankasitraka an'ireo teknisiana ny RVS ny TVS zay niara ny sala taminay teto tamin'izao fandaharana izao ianareo mpijery indrindra tolorana fankasitrahana feno ihany koa raha mahalinanao moa ny anaraka ny toyan'izay fandaharana izay dia azadino amin'ny herin'ny androany amin'ny ora mahazatra tahaka izao indray ny fotoanantsika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.